Salamo faha-140. Ho an'ny mpiventy-hira. Salamo nataon'i Davida. Andriamanitra ô, vonjeo amin'olon-dratsy aho, ary arovy amin'olon-dozabe izay mihevitra ratsy ao am-pony ka manangana ady isan'andro. Mandranitra ny lelany tahaka ny bibilava izy. Ny poizin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Andriamanitra ô, vonjeo amin'ny tanan-dratsy fanahy aho, ary arovy amin'olon-dozabe izay efa nihevitra handronjina ahy ho potraka. Ny mpiavonavona efa nanafina fandrika sy kofehy hamandrihana ahy, efa namela-pandrika harato teo amoron-dalana izy. Nametraka tadivavarana hahazoany ahy izy. Hoy izaho tamin'ny Tompo, Andriamanitro Ianao, henoy ny feon'ny fifonako, Andriamanitro ô. Andriamanitra Tompo ô, ry herin'ny famonjena ahy, manarona ny lohako amin'ny andro fiadiana Ianao. Andriamanitro ô, aza manome ny irin'ny ratsy fanahy, ary aza avela ho tanteraka ny hevin-dratsiny, fandrao hisandratra izy. Ny lohan'izay manemitra ahy dia aoka hosaronan'ny ratsy tononin'ny molony. Aoka hisy vainafo halatsaka aminy. Aoka hariana any anaty afo izy, na any amin'ny rano lalina, ka tsy hiarina intsony. Tsy ampitoerina amin'ny tany ny olo-may vava. Enjehin-doza ny olon-dozabe ka ho lavo. Fantatro fa Andriamanitra no handahatra ny tenin'ny mahantra sady hanome rariny ho an'ny malahelo. Eny tokoa, ny marina hisaotra ny anaranao. Hitoetra eo anatrehanao ny mahitsy.